Ankafaliana indray no anolorana anao ny mety ho toetry ny andro amin'ity alin'ny fahefatra ambin'ny folon'ny volana mey 2020 ity. Mikasika izay mety ho toetry ny andro izay dia efa mizotra tsikelikely hatrany aloha tsika izao mankany amin'ny volana ny andro mankany amin'ny ririnina satria dia mbola ifandimbiasan'izay volon'andro mafana izay ny volon'andro mafana sy mangatsiaka izay ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana. Tahaka ny hoe ho an'ny rahampitso sy ny afak'ampitso aloha izany dia mbola ity rindrin-drahona ity no hiakatra mianavaratra hatrany handrafitra ny mety ho toetry ny andro ho an'izay 2 andro ho avy izay. Any amin'ny fahatelo androny kosa dia hibahan-toerana indray izany ny alizay, izany hoe any amin'ny alahady any izany hiverina hangatsiaka indray ny andro, mandrahondrahona manjombona ny afovoan-tany izay mety hanamerika amin'ny atsinanana no ahitana ny orana any amin'izay alahady izay. Raha ho an'ny toetry ny androntsika rahampitso maraina ary dia tahantsika fa dia mbola misy aloha ny andian-javona ho an'ny vao maraina be amin'iny faritra hitantsika amin'ny Saharina taty amin'iny faritra Analanjirofo, Alaotra Mangoro, Analamanga, Mahazo ny Bongolava sy Itasy sy Vakinakaratra ka hatraty amin'ny Melaky sy Menabe iny izany dia ahitana izay andian-javona izay ny vao maraina. Somary andrahona mety arahana malefaka kosa nefa ny faritra Vatovavy Fitovinany fa any amin'ny sisa dia andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ny tolakandro ho an'izay rahampitso izay ihany ary dia ahitana an'izay orana malefaka izay hatrany aloha ny Vatovavy Fitovinany tapany avaratra ny tena marimarina kokoa ary ny tapany atsimon'ny faritra Atsinanana sy ny faritra Mangoro. Haka endrika orana tandrifin-drahona izany amin'iny Ambanja tapany avaratry ny Bealanana sy Analalava Analalava iny. Somary andrahona ny ampovoan-tany ary hibaliaka ny masoandro aty atsimo. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Mikasika ny vinan'ny maripana indray dia araka izay volon'andro somary mafana izay dia niakatra kely aloha ny ambony indrindra aty amin'ny faritra ampovoan-tany manodidina ny 23 ka hatramin'ny 26 izay maripana ambony indrindra izay. Raha toa ka 10 ka hatramin'ny 14 kosa ny maripana ambany indrindra. 19 ka hatramin'ny 20 ny ambany indrindra aty amin'ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 25 ka hatramin'ny 28 ny maripana ambony indrindra. Manodidina ny 17 ka hatramin'ny 21 ny ambany indrindra moa aty amin'ny morontsiraka andrefana raha toa ka manodidididina ny 30 sy 31 ny ambony indrindra. 34 degré celsius hatrany ny maripana ambony indrindra manerana ny Nosy dia tazana izany any amin'iny Mahajanga iny. Dia izay indray no masaka afaka natosanao tamin'ity anio ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Manasa anao indray ary amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.